tena hita hoe ary mampiharihary fitondram-panjakana hoentin'ny Engineer Rajoelina sy gouvernement Antsay Christian io fa tena halatra bevava, halatra tsisy henatra tsisy tahotra manoloana an'ireo vahoaka izay miantoka ny findramam-bola izay nanamboarana hoe autoroute. Zahay aty ivelany hay fantatray hoe inona zany autoroute zany. Io ara na route nationale, na route nationale fotsiny tsy mitovy amin'io raha iny fampitahanany iny vola zay nitrosain'ny vahoaka malagasy, nitrosain'ny fitondram-panjakana hanamboarana zany autoroute zany. Na route nationale amin'ireo pays africain reo za tsy hita eny en Europe fa na route nationale amin'ny pays africain reo tsy mba hitovy amin'io mihitsiny. Déjà tsisy trottoir, déjà ligne niveau. Je sais pas ia ingénieur nanao an'io na ia entreprise nanao an'io fatako angamba raha entreprise mahay zavatra na ingénieur mahay zavatra na architecte mahay zavatra na responsable ny travaux publics mahay zavatra tsy ho nanaiky an'io de hoe ho apelena autoroute. Ireo lalana hoatran'ireo raha aty en Europe de lalana anelakelan-trano, lalana anaty atiala any. Na route nationale aloha tsy ampitovina amin'io. Déjà misy an'io raha afara ao io fe io ve amin'iny autoroute iny misy plaque mi-indiqué hoe handeha akaiza sa firy kilomètre ary mandeha amin'iny autoroute iny. De autoroute aizany barrière hoe fampidiram-bola sa atao ticket manaky fanaovana ticket halatra gabraraka amin'ny ticket amin'ny varotra amin'ny tsena io ny ticket amin'ny vola haloha amin'io sa mandeha électronique. De fanontania faharoany iza ny entreprise zay aloha tsara ho fantatra iza ny entreprise zay mitantana na mitatabolana an'io satria tsy maintsy privatiseny zalamako tsy ho fanjakana mihitsy tazona an'io. Iza ny entreprise mpitantana an'io vola ampidirin'io autoroute soit disant autoroute. De fampisehoana io ary nasehon'ny baribary maneran-tany amin'ny tany aman-danitra fa mangalatra ny fitondram-panjakana na ao anivon'ny fitantanana zany amin'ny travaux publics na amin'ny ministère ny finance indrindrindra fa Antsay Christian lehiben'ny gouvernement sy président république Engineer Rajoelina. Halatra gabraraka io teneny zay hoe ara-mipodipody koa na route nationale amin'ny tany an'Afrika any, tany fa mandroso na ataontsika hoe tany tsy mandroso an'Afrika any de tsy hitovy amin'io. On appelle ça route normale io route ataontsika hoe route nationale romenjika azy fa tsy mety hoe hatao autoroute zany. Autoroute tsy ohatran'io. Io zany raha vao mikopily déjà io tsisy protection, tsisy barrière de protection de fatokana sahady. Za mino fa reo africain reo mitokiky reo olo aby mahita an'io raha nitokanandreo torany ty hehy aby olo abiaby io. Torany ty hehy olo abiaby satria tsy ohatran'io zany atao hoe autoroute zany. Mais bon, io aloha ny vita eo de anjaratsika mieritreritra, anjaratsika mandiniky fa hoe normal be ve io raha intety-bola izay nomeny mpamatsy vola iny de io ny zavatra miseho. Io lala anelakelan-trano io anelakelan-trano jereo fa io misy trottoir, ry misy trottoir io lala anelakelan-trano io déjà reny jiro manaraka an'ireny anelakela-tanàna io de voie ohatran'io de voie à droite de voie à gauche zany en sens inverse de autoroute. Nefa na ity trottoir andehanako ty tsisy iny ataontsika hoe route nationale iny aiza io zany tsisy afaka andehanan'ny mpanao bisikilety mpitondra moto. Ny mpitondra moto zany tsy afaka mandeha amin'iny fa hoe autoroute io zavatra io. Route nationale iny jereo fa io misy camion amin'ty route normale ty hitatsika io ny elakelan'ny camion aty io hitatsika tsara io
De raha autoroute iny. De manao akory zany ny camion mifanerasy. Mifampitaingitaingina zany ny camion eo. Tsy zay? Zao. Io lalana amboarin zareo ohatran'io. De zao ve azo lazaina hoe autoroute. Ny velarana ohatran'io, ny ao ambadika, ny ao droite sy ny à gauche. De ho lazaintsika autoroute zany io. Satria ohatran'io ny halehibe ny lalana namboarin zareo. Zay lazain zareo autoroute. De raha mandeha 130 km/h ny tôbila. Jereo iny fiara teo lehany iny. Mandeha 30, ity le 30 io 30 iny tao fa mitaingina ambony bande iny. Jereo tsara iny tongavan'iny camion iny. Io. Jereo tsara iny tongavan'iny camion iny. Iny hitatsika iny. De manao akory amizay amin'iny lalana atao hoe autoroute handehanana 130 km/h. Ifampitaingitaingina zany. Rohodrofina zany. Hiasa mafy ny pompier sy ny ambulance sy ny hôpital satria maro ny accident zay hisedra amin'iny. Fa anjarantsika mieritreritra fa manintony saintsika fa halatra io ary fanabadoana ny vahoaka malagasy. Bon, ny vahoaka malagasy koa moa zany maro anisa koa tena fa bado sady vendrana. De bravo président. Fa natoroko anareo ny exemple ena satria ohatran'io ny haben'iny lalana iny. Zay antsoina hoe autoroute. De hitatsika ny espace zay raisin'ireny camion teo reny, reny tôbila teo reny. Nefa ty 30 à l'heure, marsa 30 à l'heure ty atoroko anareo. Io ny espace iny. 30 à l'heure eo jereo tsara fa io misy panneau. 30 à l'heure, 30 km/h raha andehananao amitiky. Fa ohatran'iny ny zavatra mandalo sy zavatra miseho. Mila mandiniky tsika malagasy. Fa io aloha de tena hita hoe halatra bevava avaka amin'ny gouvernementa, amin'ny rajoelina sy ireo manakaja manambonatra zay misahana ny travaux publics, indrindrindra fa ny finance. Voilà. Fa io tsy antsoina hoe autoroute io. Na ataontsika hoe route nationale io, zay angamba ro classifiena anazy fa mbola maro zavatra banga eo. Ikorosofahana avy ny rano avy amin'ny route nationale io. Autoroute. Ny rano handeha. De iny ny protection, barrière protection zay miprotege ny tôbila raha sendaka misy accident sa tonga de anantanimbary agny. Mandiniha soa setsika.
Pan Niemczech ciekawe kasy.
C'est seulement maintenant, au bout de à la tête de qu'on s'ouvre, on a une modernisation. C'est la seule vision. The is able to also transfer to people so they can understand very well. Actually, we're very, very impressed. Great, we modernize